Raha betsika amin'izao harivariva ny zoma fa 20 ny volana May 2025 izao. Tsy fanao ny mitsaratsara olona na miteniteny foana fa mila mandinika vao miteny. Fa raha ireny ny raha antsika nahita tamin'ny talata 13 May 2025 ireny dia tsy misy antony, tsy misy varany amin'ny rajoelina ny tolom-panafahana tamin'ny taona 2077 na ny tolom-panafahana tamin'ny 1779 aza dia fiatsaram-belatsihy fotsiny, satria ny tenany azy dia nivadika ho vazaha izay fahavalon'ny vahoaka malagasy noho ny mbola fibodoniny ireo tanintsika, ireo nositsika mandraka androany. 13 taona teoriana dia mbola eo dia eo tokoa ny frantsay, na dia tsy miseho mivantana aza fa mbola eo izy amin'io alalan'io saribakoly zaza natsangany napetrany eo amin'ny fitondrana tamin'ny alalan'ny fanonganam-panjakana tamin'ny 2025 io. Ny amonoana ireo tolona rehetra, ireo tolom-panafahana rehetra teto Madagasikara nanomboka tamin'ny 1779 izay nitohy ny 1777 nandiana amin'ny farasisa ny fanjanahantany, dia maty momoka, very momoka noho izay famadihana tanindrazana sy fanonganam-panjakana nataon'ny rajoelina tamin'ny 2025 izay. Voakarama amin'ny frantsay izay very finanana anapadony tolom-bahoaka tamin'ny 1779. Very finanana amin'ny Ampimamba fanaony hatramin'izay amin'ireo harem-pirenentsika malagasy ny frantsay, ary very laka amin'ny fanjakazakana aty amin'ny ranomasimbe indiana, izany hoe miresaka geopolitika izany. Amin'izany dia mahakasika ireo nositsika, ireo nosy malagasy natsoin'izy ireo hoe dony ankehitriny sy antsoina hoe îles éparses, ka ny giazany ary ibodony ary angalana tanteraka an'ireo nositsika ireo, ireo tanintsika ireo no anton'ny fanonganam-panjakana tamin'ny 2025. Tompoko Raratsiraka moa dia nanamafy tamin'ny video nataony izay fidiran'ny frantsay tao ambadiky ny fanonganam-panjakana iny, natao sarisarina tolom-bahoaka nentina nanam-pahandoha ny tolom-panafahan'ny malagasy. Ireo vahoaka izay natao fitaovana tamin'ny 7 Février 2025 iny dia matimaty foana ohatran'ny valalan'ny samborimboka, satria natao tohatra nangalana fahefana fotsiny. Amin'ny rajoelina dia
iny 7 février 2021 nanaovan'ny sorona ny olona teny Ambotsiroatra iny no tolona aminy. Tolona tsy izy tsy manonona hoe tolona inona ny tolona, izy tsy miteny mihitsy hoe tolom-panafahana, fady amin'ny vavan'ny rangahy io zany miteny an'izany hoe fahafahana zany. Raha miteny izy hoe fahafahana, tolom-panafahana amin'ny hoe 7,700 dia fiatsaram-pelatia fotsiny. Ka novonoina notapahin-doha ny tolom-bahoaka tamin'ny 27,700 midika fanalana tanteraka indray ilay fahefana zay efa niverina tamin'ny tolona natao tamin'ny 27,700 ka very niaraka tamin'izay fahefam-bahoaka zay ny fahafahana, ka lasa angano sisa ilay hoe vahoaka malagasy masy mandidy eo amin'ny taniny. Tsy haivina fa tsy masy mandidy velively isika satria na ny tanintsika aza mbola bodon'ny hafa. Ary tsy ho adino koa ny zavatra mampalahelo ny tranga tamin'ny 27,700 zay namonoana ny filoham-pirenena malagasy dia itobok'lahy Kolonely Risara Ratsimandrava izany. Nalaza ny Kolonely Ratsimandrava, ny filoha Ratsimandrava, nanome fahefana feno ny vahoaka malagasy tamin'ny alalan'ny fokon'olona. Ka amin'ireo mpanjanatany, zany hoe vahoaka miray hina, miray fo amin'ny mpitondra azy zany, zay mpitondra manaja, mampiray ary miaro ny vahoaka eo zay tantaniny no hery matanjaka indrindra ka atahorany zareo mpanjanaka, satria rehefa mitambatra miray hina tsy azo zarazaraina dia tsy azony anjakazakana sy tsy azony angalarana intsony, ohatran'ireo mitranga any amin'ny firenenan'ny AES, Burkina Faso, Mali sy Niger ankehitriny ireo. Zay no atahorany mafy namonoany an'i Ratsimandrava. Ka vahaolana zany dia tsy misy afa-tsy ny fanalana an'i Rajoelina zay saribakoly mpampisara-bazana ny vahoaka malagasy ankehitriny. Ka zay no ataony fampisaraham-bazana ny Toliara ataony io zao, resaka Toliara Sandy, io zarazarainy io vahoaka, sasany omena vary ampanginina amin'ny fotsim-bary sy ny vola kely, dia anohizana ny fanjakazakana, indrindra anomezana tombotsoa ny vahiny sy fanomezana laka ny vahiny frantsay sy karana. Ka ny vahaolana dia tsy vitan'ny fimenomenoana ohatran'ny loha tapaka intsony, satria efa nitapahany tanteraka ny lohan'ny tolom-panafahana 27,700 dia tokony tapahantsika koa zany
ny lohan'io fitondrana mpamadika ary mpivarotra tanindrazana io de tsy iza fa i Rajoelina. Raha tsy Rajoelina sy ireo firongony, satria marihina fa ao Rajoelina, ao Ravatomanga, ao Tsay, ao Bomba, reo nefa lohan'le dragona na le bibilava mamono n'ity firenentsika ity. Mila alana sy tapahana ny lohan'ireo eo amin'ny fitondrana, zany hoe alana eo amin'ny fitondrana izy, iverenan'ilay tena fahefatsika malagasy indray, mba hisitrahantsika izany hoe fahafahana maso madidi eto amin'ny tanitsika. Ka say mijoro fa tsy vita moramora ny ady ho an'ny tolom-panafahana, fa mila heritsaina ary mila fahasahiana ary mila hatramin'ny fanoloran'aina raha ilaina azy zany. Masina ny tanindrazana, tsy maintsy averintsika ny fahafahana. Ho ela velona Madagasikara.